Faltafiaraka aminao any atokantrano andray ny tena nay miravavy atao anatin'ity fandaharana sava hoe ity amin'izao takarivan'ny alarobia izao a manasanao amin'ny mpanajana ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany miarabany ange. Faly miarabany Sandra da faly mifagnosafa amintsika magnaraka fandarany andragno agny avao koa. Lohahevitry iroy koa gne indesinay aminao androany. Eo gne makasiky gne fanoagna gne tanora mpanjara agname faritry vadivavy fitovinany igny. Afaran'izay da hitesika gne makasiky fagnofanagny ho manamboninahitry eo agnivon'ny polisy pirenena malagasy. Mbola maro amin'ireo tanora mpanjarana ireo izay voahiditra amin'ny sehatry ny fanjarana amin'izao fotoana izao no misedra olana sy fahasahiranana indrindra tao aorian'ny fandalovan'ny krizy ara-pahasalamana nivalana aretina coronavirus teto Madagasikara iny. Tsy mitaza-potsiny an'izay anefa ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena fa namolavola fandaharana sa vaovao miisa roa dia tsy inona izany fa ny Pôle emploi jeune sy ny centre des jeunes izay hivitoerana andraisana ireo tanora mpikaroka amin'ny lafin'ny fanjarana. Raha ny faritra Androy no nanombohana izany fandaharana asa izany dia ny faritra vadivavy fitovinany indray no hanohizana ny tetikasa amin'izao fotoana izao. Mbola nisy ihany koa nefa ny fitsirihana sy ny fiverenana tany amin'ny faritra atsimo iny hanohizana izay tetikasa izay. Ka atao anatin'ity fanadihadian'ny kanto Ranaivoarison eo amin'ny sarin'ny faniriandriamanana ity indrindra no andeha hamantarantsika misimisy kokoa ny atsipirian'izay. Ary finaritra ary. Taorina ny tany amin'ny faritra Androy dia ny faritra vadivavy fitovinany indray no nanohizany teo anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena nametrahany ilay fandaharana asa Pôle emploi jeune izay amolavolana ireo tany kitsany tanora mpanjara sy ny fananganana ivitoeran'ny tanora maromaro na centre des jeunes. Toy ny nanombohana azy dia ny tale jeneraly ny tanora mihitsy Ratovison Tahina Juliana no nitarika ny ekipa ministera nidina ifotony nijery ireo tanora vao manomboka na efa ao anatin'ny tontolon'ny fanjarana. Ho an'ny faritra vadivavy fitovinany manokana dia saika misehatra eo amin'ny seha-piariana momba ny fambolena sy ny jono avokoa ireo tanora noho ity faritra ity manana toetany mahavokatra sy fari-dranomasina midadasika ary ny fisian'ny fandalovany renirano ny mpangalana. Na eo aza nefa izany dia tsy vitsy amin'ireo tanora ihany koa no misehatra amina seha-piariana maro isan-karazany. Anisan'ny nampiavaka ity fidinana ifotony taty amin'ny faritra vadivavy fitovinany ity ny fahitana ny jona ao amin'ny kominy ny fanadina izay manjara eo amin'ny tontolon'ny angovo. Tsy mba isan'ny roa ny tanora na azy toana na famatsim-boly ireny jona fa noho ny fanitarana ny fahalalana kely azony tany an-tsekoly sy ny fampiasana ny vola kely teo ampelantanany no nafahany namokatra herinaratra mamatsy ny fokontany-nambodorofia misy azy izay tsy tonga ny herinaratra ny jirama mihitsy hatramin'izay. Ity fivarinan'ny rano avy any anaty tendrombohitra ity no ampiasain'ny jona anodinana ny milina manome herinaratra ny tanàna. Raha 1 kilowatt no azo tany am-piandohana dia mahatratra 15 kilowatt kosa izany amin'izao fotoana izao. Le hoe fampina zany satria tena no miketrika amin'io mbola vaikely dia ny ainga tamin'ny hazo daholo zany rehetrarehetra zany hazo nanaovana ny elisy mbola teto raha fatonveto efa loko elisy ngeza be tonga dia 2 mètres ny diamètre dia le angeza miozana teo kapohan'io rano iny misy toa manodana anazy tamin'le groupe zay le générateur anaty groupe reny nahodina faly zany dia gasigasy be satria dia atao amin'ny hazo. Mamany olana rim-ponina ny fisian'ity herinaratra ity na dia mbola misy azy ireo olana maro isan-karazany izay makely ny herinaratra ampiasaina. Azonay tena hoe ilainay mihitsy chargena telefona ampiasana amin'ny radio fa ny elisy mbola tsy mazaka zavatra ngezangeza na hoe subwoofer na télé misy vodiny ireny tsy zakany. Indraindray zany rehefa misy olana ihany aloha indraindray rehefa amin'ny andro tena maina hoatra izao mampiditra rano tanimbary ny olona dia lasa kelikely ny rano dia tsy mazaka ny ziro. Tanjona ho an'ny jona ny amatsy herinaratra ho an'ireo tokantrano rehetra eto Ambodorofia sy ho matianina amin'ity seha-piariana ity. Amin'izao mantsy dia 510 amin'ireo 50 tafo misy eto Ambodorofia ihany no mahazo herinaratra amin'ity milina ampiasain'ny jona ity. Ny avy zany ny avana dia hoe tsy voatery hoe olona masiny saina zany vao mampazavatra dia zany aloha satria za zany tena mahatsapa ny tena kosa hoe tsy isan'le olona maranitra
mazoto za zany olona mazoto olona iseka olana satria navitako amo zany tsy hoe vitavita foana fa tena nisy olana be be tsy manaiky reny fatao foana izy de tanjona de hoe vita fa le izy vita foana satria za zany tsy mitiky de na zavatra ty hoe tsy ho vita mihitsy de ataoko foana tsy avelako. Nidirany ezaka vitany Jona ny tale jeneraly ny tanora teto ary mampirisika ireo tanora hikaroka sy tsy andry famatsim-bola hatrany vao anatanteraka ny tetikasany. Nitondra ny anjara-birikiny ihany koa teto ny ministera anoanana ny Jona ho andro fitaovana tena ilaina maika mila fanavaozana. Eto dia manentana ny tanora rehetra tsy akanavaka eto Madagasikara sahi mamorona asa fa rehefa manao ianareo na tsy misy ara-tahaka nataony Jona so tsy niandry mpamatsy vola izy nefa ny traikefa ao anatiny izay nampitombondry nafana nanao zao rehetrarehetra zao dia ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena dia manoana ara-pitaovana ny tanora tahaka izany. Tany mahavokatra tokoa raha ny aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany na dia anisan'ireo toerana sarodalana aza ny makany amin'ny commune Mahatsarifaka distrikty ny Mananjara ohatra dia tsy noadinoa ny ministera nijery an'ireo tanora misehatra amin'ny fambolena lavanilina. Ireto tanora ireto izay anisan'ireo nahazo fifanana tamin'ny alalan'ny sampanjara misana ny tanora sy ny fanatanjahantena tao Mananjary ho fampiarana izay fifanana izay dia novatsiana fitaovana ihany koa ireo tanora. Atao anatin'ny fambolena lavanilina raha ohatra ka sisy fitaovana dia toa zava-poana ihany zany ka misaotra betsaka ny fitondram-panjakana indrindra fa ny Tsinoka Roberto izay namasy fitaovana ho anay mpamboly lavanilina ato amin'ny commune Mahatsarifaka. Mazava ho azy fa zanakazo ety toerana ihany no ambolen'izy ireo ary misy ireo tanora misehatra eo amin'izay fambolena zanakazo izay fotsiny. Anisan'izany i Doris efa ela no nanaovana ity sehampiarina ity ary manana karazakazo maro isan-karazany izy. Ataoko le pépinière mba ho fampijeram-bola indrindra fampananana asa fa indrindra fiarovana ny tontolo iainana. Le ambolena jirofo, cannelle, café, vanille, noni efa misy eo. 2 taona nanaovako an'le pépinière. Fa izao le tena hoe asako izy zao. Tanjona aloha ny ambasy zanakazo ny fiarahamonina magnodidina. Olana tagnatin'ny sedra nanaovako le pépinière le fitaovana misy tena sisy tapela-tagnana dia ray. Tamin'ny tapiandohana aho 5,900. Zay ny vitako voly taloha zaho sy namatra mihitsy taloha fa natokako ny ambolena nanaovako anazy. Avatra ho ny tanora namana mamorona asa ho an'ny tegna fa aza miandry appel d'offre zany. Dia zaho mba mangataka amin'ny ministère formation resaka greffage sy marcotage satria mbola tsy mahavoafehy. Ilaina ny fisian'ny fifamenoana toy izao ho an'ireo tanora na mpanjara izay ahafahan'izy ireo mifamelona sy miteraka asa ho an'ireo tanora namany ho ny taleny fampananana asa eo anivon'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena. Antony anaovana izany dia mba ahafahana miresaka amin'ny tanora fa afaka atao mihitsy mandrara sy mamorona asa miainga amin'ny zavatra misy eo atoerana izay kely indrindra ka izay lato-tsaina sy toe-tsaina tia karokaroka mamorona zavatra zay miketrika ny fitenenan'ny tanora izay mihitsy no ampitaina amintsika tanora tahaka an'izao ataon'izao zao zava-misy eto atoerana no ampiasaina dia ministera tanora sy fanatanjahantena rehefa manao ianao hita hoe misy zavatra ataonao miainga amin'ny kely na dia miainga ary ianao dia afaka manohana zany tahaka izao atao azy zao satria izay no tena filana mijery izay tena filana ety fotony zany dia ampirisihana hatrany antsika tanora malagasy mba hanana an'izay fotom-pisainana mijery lavitra manana viana ary mamorona miainga amin'ny zava-misy dia fikarokarohana ny zavatra afaka avadika ho lasa fandrarahana mamorona asa ho an'ny tenany ary mamorona asa ho an'ny hafa ihany koa. Olana ho an'ny Doris kosa ny tsy fampiany fitaovana kanefa efa miamitombo ny filany ireo mpamboly. Tsy nitaza-potsy ny ministera fa nanolotra ireo fitaovana ilaina hamahany izay olana izay teto. Anisan'ny pekady iray hoentin'ny ministera amin'ny fanatanterahiny ity fandarana asa vaovao ity ihany koa ny fisokoafana sy ny fiara-miasa amin'ireo sehatra tsy miankina. Raha ho an'ny taty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany dia fantatra fa isy ny fiara-miasa amin'ny diocèse katolika aty Mananjary sy ny CRS eo amin'ny fampivoarana ny tanora izay. Omena vahana manokana ny sehatra momba ny fambolena ary ibahana amin'izany
ny fanomezana fiofanana matianina izay hita fa lesoka hatrany ho andro tanora. Hitantsika fa eo anivon'ny diocèse dia manana izy ireo ifitoerana mpampihofanana ny tanora ho an'ny fambolena sy ny fiompiana na antsointsika amin'ilay hoe centre des jeunes agricoles. Hita tsara dia tsara tokoa ilay izy satria tena mamolavola tanora ho mpandraharaha. Dia ny fiara-miasan'ny ministéran'ny tanora sy ny fanatanjahantena sy ny diocèse manokana dia ny anitatra na ampitombo an'izay centre des jeunes de formation agricole izay izany hoe raha ny taona 2024 dia ametraka an'izay centre des jeunes agricole izay anankiroa raha aty amin'ny faritra Vatovavy io centre des jeunes de formation agricole io dia tsy natokana ho any aty amin'ny faritra irery fa misokatra ho an'ny tanora rehetra manerana Madagasikara. Izany hoe nizaniza te ampitombo fahalalana na hiverina ihany koa amin'izay fambolena ny fiompiana ny amin'ny resaka fandrafetana sy ny tontolo manodidina an'izay ny amin'ny fandraharahana dia mianatra amin'izay centre de formation agricole izay. Nahazo tombony ihany koa tamin'izao fidinana fotony taty Mananjara izao ireo tanora mpanjono ao amin'ny komina Ankantafana izay saika ny 900 ireo tanora dia mivelona amin'ity seha-piariana ity avokoa na Andranomamy io na Andranomasina. Olana ho azy ireo anefa ny tsy fahitana lalam-barotra mifanaraka amin'ny vokatra azo. Nambaran-tale jeneraly ny tanora teto fa hisy ny fanomezana fihofanana ho azy ireo ary ny ara-dalàna tamin'izany ny fanomezana fampitaovana toy ny arato sy ny lakana. Tanjona ny ahaleo tena tanteraka an'ireo tanora sy ahitan'izy ireo ny tena tombontsoa mifanaraka amin'ny fandraharahana izay ataony. Hitondra fampihofanana ihany koa ho an'ireo tanora ireo ministera mba ahafahan'izy ireo manodina ny vokatra toy ny hazandrano maro izay azon'izy ireo eto mba ho lasa afaka avadika fume zany na ihany koa atao trondro maina ahafahana mamoaka izany eny ivelan'ity faritra Vatovavy Akoatra ny fametrahana sy fanatanterahana izay fandaranasa Pôle emploi izay dia eo ihany koa ny fananganana ny fitoeran'ny tanora maro isaky ny fokotanana commune isamparitra izay anatanteraka ireo ivelran'ny tanora misy 5 izay miopana amin'ny fahasalaman'ny tanora, ny ady amin'ny kolikoly, ny tsy fandriam-pahalemana, ny fiarovana ny tontolo iainana ary ny fanatanjahantena sy ny fialamboly. Ho an'ireo commune izay nahitana ny fanadina ranomafana ary mananjary atao anatin'ity faritra Vatovavy ity dia tsy latsaky ny 20 ireo ifitoerana voatsidika sy ny tondran'ny ministera toana izay ny pahantoerana ny ara-pitaovana. Tanjona ny ampitomboana avo roeny ireo centre des jeunes ireo. Niara-nidinika sy ny tafatafa mivantana tamin'ireo tanora ihany koa teto Ramatotale jeneraly izay naliana ireo tanora ny fifanankalozan-kevitra sy ny fifampizarana tsekefa sy ahitao. Nisy koa ny fampianarana ireo fepetra tokony hananan'ny tanora tsirairay mba ho tonga mpitarika mahomby sy ny fananany tolotsaina amin'ny fananana vina sy tanjona lavitrezaka na foezaka ary ny tokony atao mifanaraka amin'izany. Ny atao hoe force inona daholo ny talenta anananao, inona ny positif anananao raha ohatra zany izay sy talenta samy hevitra, inona ny mampiavaka azy tsy tovizako amin'ny talenta. Mila fantatrao zay inona ilay talenta manavanana anao, inona ilay zavatra tena tianao atao na dia tsy ianaranao ary fa dia tianao fotsiny manao azy dia mahafinaritra anao manao azy. Passion azonareo mila fantarinao hoe izy ianao. Faharoa, inona kay problème anao, aza miteny hoe boby tsy resa-bola le problème fa hoe za sarikenatra loatra na hoe za nge mba te anao fa tsy mahay miteny aho rehefa imason'olona fa mangina na hoe za tsy manana relation. Inona zay le problème anao, faiblesse nao zay mila fantarina. Ny faiblesse anankiray rehefa fantatra dia mila resena le izy fa tsy hoe faly mafantatra. Lesona be ho anazy zao le hoe mila manana tanjona dia le tanjona anao sy mila atanao mila na ambony kokoa zany le tanjona ananovanao dia na dia hoe mbola sy manana profil amin'ile tanjona anao dia miezaka mba hanana an'iny profil igny. Baiko ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamatoa Tinoka Roberto ny ahitana vokatry mivaingana sy azo tsapahitanana
amin'ny fanatotsany ireto fandaranasa roa vaovao ireto. Ho an'ny faritra andro manokana izay nanomboana ny fandaranasa taorian'ny fidinana ifotony natao ny volana Oktobra 2022 lasa teo, dia nisy avetrany fanohizana sy fisitrahany fikambanana tanora ny tetikasa tao Anjoy ny volana Desambra 2022. Anisan'izany ohatra ny fikambanam-behivavy Panjara mivondrona ao amin'ny ifitoerana mpanodinana na unité de transformation les héritiers du sud Ambovombe, ka nisy ny fampitaovana ho fanatsarana ny asa famokaran'izy ireo ny rakitamena sy ny baobab ary ny kily na ny voamadilo ho lasa voankazo masatsiramamy na ilay antsoina hoe confiture, isariana lalam-barotra ivelan'ny faritra. Tafiditra tao anatin'izany fampitaovana izany ihany koa ny fanamboarana vovon-drano na lava-drano anampiana amin'ny lafin'ny fambolena. Taoriana io dia fantatra teto fa iara-iasa akaiky amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena manomboka izao ireo tanora misehatra eo amin'ny tontolon'ny ouvrage métallique na ny fandrafetana ny vy izay mivondrona amina ifitoerana iray, ka izy ireo manomboka izao no anamboatra ireo milina ilain'ireo tanora mpanjara na fikambanana mila izany. Nisan'ny tarin'izy ireo ny tetikasa teto ny famokarana milina ho an'ireo ifitoerana mpanodinana gary izay sakafo azo avy amin'ny fanodinana ny mangahazo niaraka amin'ny orinasa Taza eto Ambovombe. Ny gary izay sakafo azo atao foto-tsakafo iadina amin'ny tsy fanjari-tsakafo na ny kere izay mamely mafy ny any atsimo amin'izao fotoana izao. Ankilan'izay dia tsy noadonony ministera ihany koa ireo tanora mpanjono tao amin'ny komina Ambotry ao Afokap sy ny tao amin'ny komina Marolmainty. Izy ireo izay samy nisitraka ity tetikasa ity avokoa ho fampivelarana sy ho fampivoarana ny seha-piarina momba ny jono izay ataony, ka nisy ny fanolorana rato sy lakana ho azy ireo. Tena vahaolana alialana amin'ny fananasan'ny tanora izao. Atoka amin'ny tenda zao fa mamaly ny filan'ny tanora, mamaly ny etaetan'ny tanora, ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Zay etony ihany koa zay dia mametsaka fisaorana ihany koa ny madame Tali Général zay tena midina ifotony aty, milatsaka ifotony, mijery ary mahafantatra ny zava-misy iainan'ny tanora. Antenaina araka izany fa amany olan'ireo tanora amin'ny tsy fananana asa ny firisona lalindalina kokoa amin'izao tetikasa izao. Tanjona amin'izao fandaranasa Pôle emploi jeune sy ny fananganana centre des jeunes izao ny fizankatena ny tanora tsirairay eto Madagasikara sy ny ananan'izy ireo ny traikefa rehetra amin'ny fanjaisana anjara amin'ny fampandrosoana ny tenany ny tanora namany, ny fiarahamonina misy azy ary ny firenena iray manontolo mihitsy. Araka ny fanadihadiana ny rahantsika tamin'ny kanto Ranaivoarison teo amin'ny sarin'ny fanirandremanany indrindra taorian'ny fidinana ifotony tany amin'ny faritra Androy ny volana Oktobra 2022 ka nanomboana ny fandaharanasa ho an'reto tanora mpanjara ireto ny volana Desambra 2022 dia ny tanora ao amin'ny faritra vadivavy fitofinany indray no misitraka izany ankehitriny. Fonina anoana sy anampy ara-pitaovana ireto tanora mpikaroka ireto ny eo anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ka mampirisika hatrany ny tanora mba hiroso bebe kokoa eo amin'izay lafin'ny fandraharana izay. Tanjona moa dia ny mba hahatonga ny tanora mpanjara ho lasa matianina amin'ny seha-piariana izay safidiny atao. Sy nataon'ny olo tia andrakandra ny fiofanany ho manamboninaitry ao anivon'ny polisy-pirenena fa mila olo manam-paharetany sy manam-pahavononany hiatrika an'izany. Eny amin'ny sekolim-pirenena ENSP Ivato moa ny agnaragnantsika fiofanany itsika. Sampandignasigny ela anao fa hoaranao anatin'ity fagnadadiany entin'ny Baby Stéphane sy Irijaka Kotisontsika ny makasika an'izay. Amin'ity maraina eto amin'ny sekoly ambony fanofanana manamboninahitry ny polisy-pirenena. Efa miteny zao hoe folo sekondra io rassemblement io, folo sekondra tonga aty, folo sekondra eto mandahatra. Ao na hybride na renao tonga eo rehefa rassemblement de rassemblement wa izany izany tsy en forme.
azakazaka 5 kilometatra ny ivelan'ny sekoly no isantarana ny tontolo andro. Io no hany fotoana ivoahan'ny mpianatra ny ivelan'ny faritra ny sekoly. Ira sa tsy ira? Ira! Ira sa tsy ira? Ira! Avancez! Ira sa tsy ira? Ira! Ity amin'ny sekoly ambony fanofanana manamboninahitry ny polisy pirenena izay ny officier de police sy ny commissaire de police no hofanana ity zany dia mizara 3 lehibe ny fiofanana. Misy ny fiofanana fototra izay antsointsika amin'ny teny baiko hoe formation commune de base. Misy ny fiofanana mianatra ny taranja maha polisy rehetra atao any ampianarana any anatin'ny salle, dia misy ny fiofanana atao amin'ireo service de police rehetra misy eto andrenivohitra. Ny formation commune de base dia anomanana ireo mpianatra polisy anana ireo toetra mifandraika amin'ny mpianatra azy aloha voalohany indrindra. Faharoa manaraka an'izay dia mba anomanana azy ireo anana ny toe-tsaina sy ny toe-batana afaka miatrika ny asan'ny polisy rehefa injairo zareo miala eto anivon'ny sekoly. Mandritra ny 12 andro izay naovana formation commune de base ihany koa dia mampianatra ny rafitra misy eto anivon'ny polisy pirenena. Polisy dia mila vatana salama, vatana mafy, takin'ny asa zay. Aty ihany koa izy no mianatra n'izany hoe ny polisy dia mila 24 heures sur 24 disponible 7 jours sur 7. Misy épreuve mifanaraka amin'izany dia ny épreuve de sommeil. Atsony izy amin'ny andro alina amin'ny fotoana tena matsiro iny ny torimaso dia atsony izy manao rassemblement izy hampanaovana zavatra izy. Misy ihany koa ny épreuve de la faim satria ny polisy eny an-dalana eny mavita tsy misakafo mitsangana eny foana mandritra ny tontolo andro. Misy fotoana izy aty tsy ampisakafoanana ary averimberina maromaro izy satria ny andro tokana amin'ny polisy dia izay indrindra ho amin'ny polisy eny an-dalambe. Rehefa vita ny azakazaka maraina, 5 minitra ihany no omeny ny instructeur isasana sy solonan-kanjo ary andaminana ny efitrano araka ny tokony ho izy. Amin'ny voalohany izay manao inspection ohatran'izao foana, fa avy eo izy rehefa mahazo an'ilay autonomiany dia madio azy foana ny chambre sy ny rehetrarehetra. Satria ireo olona ireo tany mety zanaka olona gatena foana na tsy dia nahay an'izay fomba zay. Ampianarina izy aty tsy maintsy manao fandriana maraina, tsy maintsy madio ny chambre, izany hoe indépendant izy amin'ny zavatra ataony. Satria ireo tsy araka ohatran'izao foana fa any amin'ny affectation misy anazy any izy mety hipetra-drehetra. Ilaina zany zay hoe mba izay aloha ny discipline voalohany ampianarina aty, ananana an'izay autonomie amin'ny resaka fahadiovana. 9, Docteur Andera misaraka mihitsy moa ilay lazo règlement intérieur no milaza inona teneniko fara momba ny kiraro tamin'izaho nandalo tato. Tsy mila misy bakiraro anatiny. Ankoatran'izay mila bien ciré. Ahona fahitanareo an'io bien ciré reo. Mbola mahita vovoka amina. Ray mon commandant. Position de flexion. Oui. Flexion. Bonne. Ordre. Mano. Bonne. Aty aminay izany madio zany dia madio ny anarany efa nanaty droit. Bany. Tokony mba jerenareo. Elo. Bany. Ambony. Efatra. Bany. Ambony. Dimy. Bany. Ambony. Enina. Bany. Ambony.
Pito, mbany, ambony, valo. Na dia miaraka ary ny sekoly izay amin'ny fanana an'ireo manam-boninahitra karazana manam-boninahitra anankiroa ireo dia samy hafa ny zavatra ianarana ao anatin'ny fianarana asal saingy mitovy ihany koa ny fianarana rehefa amin'ny fianarana fototra ohatra zao atria antsika zao mitovy ny fianarana satria mamolavola an'ireo mpianatra ho commissaire sy officier de police anana ny toetra manam-boninahitra azy afaka mitarika olona afaka mampianatra olona ary afaka ihany koa mampihatra ny fitsipika fifehezana eo anivon'ny polisim-pirenena zany amin'ny valo ora fisakafoanana maraina eto amin'ny sekoly. Position flexion, mbany. Bony, isa, mbany. Bony, roa, mbany. Tinareo le sakafo e. Tia! Tinareo ne. Tia! Satria tsy tinareo. Dia sahiranareo vao tonga any amin'ny toerana isakafoananareo. Laramantsoa teny, itsavy, asa madiny. Si, hay, hay, roa, hay, tsisy mihitsy ny mahasamihafa amin'ny formation fifanina ho an'ny lasy mivavy aty. Mitovy ny régime alimentaire aty raha resaka kotrana mitovy daholo ny kotrana ataon'ny lasy mivavy aty, tsisy fanavahana mihitsy, tsisy traitement de faveur, tsisy. Lakinareo avizana sasany hoe alary mahitsy io e tsisy mikorotandrotana be ohatrao ty aminay komina fafa Misy zao efa officier de police izy lasa niditra aty élève commissaire de police, misy efa inspecteur de police niditra aty izy lasa élève officier de police par voie de concours moa mazava ho azy, concours professionnel nataony. Une fois izy zany afaka tamin'ny épreuve d'admission ka une fois izy tafiditra eto amin'ny sekoly pirenena mbola amin'ny police dia efa adino zay statut an-tany aloha zay. Misy corps efatra ato amin'ny police fa ny ambany indrindra dia ny élève. Azakazaka lalandava, fampiasam-batana, fiainonana sy fanatanterahana ny baiko. Ireo no sedra tsy maintsy iainana mandra-patapitra ny fiofanana. Telo ihany ny valiteny azo ekena, voaray, izay indrindra, tsia, misy ireo milavolefina. Efa nisy ny abandona satria ny olona samy tenen'ilenteny tany am-boalohany hoe samy niaina tany amin'ny isy anazy tany dia zahanao ampitoviana ny olona rehetra aty zany dia mety tsy tatan'izay. Misy aorianao e.
770 ny fitambaran'ireo mpianatra manamboninahitra sy manamboninahitra ambony voaray tamin'ny fifaninanana 22 farany teo. 4 ny nametra-pialana ka nosoloana tamin'ireo anaty lisitra fiandry na liste d'attente. Andalan'olona fotsiny ianao. Sapan'olona ianao rehefa tsy anao e. Misy mitorana aty, misy ny safotra. Dia efa misy centre médico-social izay ato mandray an-tanana ny zareo amin'ny fitsaboana anazy. Raha ohatra kosa ilay izy misy tena hoe zavatra grave be izay tena tsy takatry ny tsy vitany ato amin'ny centre médico-social zany no mandray an-tanana azy dia évacuena any amin'ny hôpitaly izy. Mandela rehefa maraina, vovela rehefa hariva, tsy mba misy zava-bita, nevela dia mitaraina. Mandela rehefa maraina, vovela rehefa hariva, tsy mba misy zava-bita, nevela dia mitaraina. Oh iza loatra moela lesia, oh iza loatra moela lesia, iza loatra moela lesia. Alao mikotrana alohan'ny hidirana aty. Sady io rehefa vocation anao io polisy io dia vitanao io. Dia any ianao zany mbola any ivelany any ianao dia efa mikotrana. Tsy misy tokony atahorana, tsisy zavatra mahafaty aty. Tsisy zavatra mahafaty aty. Dia miankina amin'ny fanomananao sy ny toe-batanao. Fiofanana dia miendrika ho fiofanana ara-miaramila ao anatin'ny 570 andro katroka na andro na alina io zany na izany naty zany misy ihany ireo izay mbola tsy vonona na ara-batana na ara-tsaina ary mikasika azy ireo dia manentana ny ety amin'ny sekoly zany izay olona rehetra eritreretra hiditra anatevin-darana ny polisy pirenena mba anana an'izay fahavononana izay. Ho anao izay manam-paniriana no manamboninahitry ny polisy pirenena, ireto no toe-tsaina tsy maintsy ananana. Vonona lalandava, anatanteraka baiko. Fanazarana ny vatana sy ny saina, anaiky ireo zavatsarotra tsy maintsy sedraina, ary ny zava-dehibe indrindra dia ny fikirizana na dépassement de soi. Araka hitasika tagnatin'igny fagnadiadiagna igny da gny afaka tamin'ny fifaninanana 24 arivo gny miatriky fiofanana iombonana na gny formation commune de base amin'izao fotoagna izao. Da igny koa gny masaky voamagny narosoanao tamin'itiky androany itiky magnome fotoagnanao migneriny akoho zao koa tondragny loha-hevitry vaovao veloma aby kola. Mankasitraka anao tany atokantrano tany anaraka ny fandaharana sava ho hatramin'ny farany manome fotoananao manaraka andray veloma tompoko.